Ry havana, ho ampitomboina ho aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo. Amena. Hivavaka isika. Endrey ny hafalianay Tompo afaka mihaona aminao mivantana amin'ny alalan'ny teninao isa-maraina tahaka an'izao. Faly izahay satria izany no endriky ny fahasoavan-dehibe izay ataonao ao amin'ny fiainanay. Koa ny tontolo andronay sy ny androm-piainanay iray manontolo dia apetraka eo am-pelatananao mba hanjakanao hanananay fiadanana Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Ry havana, indraindray tsika rehefa mandinika ny soratra masina dia lasa, za ve dia hiteny hoe alaim-panahy fa tonga dia manao foana an'ilay hoe ah zao hoy ny dikan'io teny io, ah zao no ambaran'io amin'ny teny hebreo na ny teny grika, indrindra moa fa ny tahaka anay izany. Fa amin'ny fiainana koa dia ilaina ny mandray ny soratra masina ara-bakiteny. Ny finoana araka ny hamaritantsika azy ao amin'ny Hebreo toko faha-11 ny andininy voalohany dia hoe ny finoana no fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Izay ny Hebreo toko faha-11 andininy voalohany. Fa ny finoana koa dia faritana amin'ny tahaka izao hoe, ny finoana dia ny fanekena fa marina izay ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, marina izay ambaran'ny Baiboly, dia ny any amin'ny Genesisy ka hatrany amin'ny Apokalypsy, ilay 66 boky izany. Noho izany dia ampitainay aminao indray ary ny amin'ity ilay hoe mamonjy antsika ny tenin'Andriamanitra ity an, dia andao hojerena ny Salamo faha-50, andininy faha-15. Salamo faha-50, andininy faha-15. Tiana ny manamarika fa ny Salamo tsy atao hoe toko fa atao hoe faha satria ny Salamo irery no nihiraina, Salamo ihany no nohiraina amin'ireo boky tononkira tahaka an'ireo hoe ry Joba, ry Ohabolana sy ny sisa noho izany dia faha. Salamo faha-50 ny andininy faha-15 vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy anao aho ka hanome voninahitra ahy ianao. Amena. Mazava be izany hoe amin'ny andro fahoriana, amin'ny andro izay mahaory, amin'ny andro izay misy zavatra manahirana anao dia vonona Andriamanitra, vonona Jesoa hamaly anao izany. Dia izay izany ilay niresahako teo hoe raiso koa izany e! Tena raiso ara-bakiteny ho anao izany, ary raiso amin'ny finoana izany. ahafahanao mba miaina amin'izany hoe traikefa miaraka amin'ny Tompo izany, dia hamonjy anao Izy ka hanome voninahitra Azy ianao. Averiko ary a, Salamo faha-50 andininy faha-15, hoy ny Tompo aminao, Antsoy Aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy anao Aho ka hanome voninahitra Ahy ianao. Amen. Irariana ry havana mba ho aminao izany amin'ity anio ity sy ho entina mamakivaky ny androm-piainana sisa rehetra. Hivavaka ary isika. Tena faly izay manana anao Andriamanitra, Rain'i Jesoa Kristy, izay manongilan-tsofina mihaino ny vavaka, mihaino ny fitarainanay. Ary indrindra mbola manome toky sy fanantenana fa hamaly ny vavaka ataonay. Tompo ô, ampitomboy àry ny finoanay sy ny fahatokianay Anao handraisanay valim-bavaka ao amin'i Jesoa Kristy. Amin'ny anaranao anaovanay izany vavaka izany. Amena. Dia ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesoa. Amena.